tonga soto amin'ny lesona faharoa ary mafimafy ty lesona roa manaraka eto ity raha ny marina dia efa nivavaka sy netrehitra be mihitsy momba azy ity ary no heveriko fa mba tena hoe tsy hitomany mihitsy zany mandra-pavitany ary inoko fa tena ny ao am-pon'Andriamanitra mihitsy ny renao amin'ny fomba fizarako an'ireto lesona reto. Niady mafy tamin'ny fanoratana hitanao tamin'ny fanoratana ny afatra ty rehefa indrindra nanoratra ny tantarany Afabela. Raha ny marina vao avy nitory lahady tontolo tamin'izay fotoana izay fidirana 3 na 4 avy tany amin'ny faritra atsinanany any Amerika nivery nakany Colorado ary ireo mpilalao alefa ny mitanana olo no soratako tamin'izay fotoana izay izay tsy inona moa zany fa tandindon'ny elo. Nampangovotra mihitsy le izy rehefa tonga tany an-trano amin'ny sasakalina tena tsy nahita tory mihitsy matetika rehefa avy mitory teny takan'ireny dia vao mitehaka ny ondana fotsiny lohako tonga dia avy hatrany dia reniko. Tena ora maro mihitsy laniko teo ny oro tamin'izany hoe olona maro no mandany ny mandrakizay amina toerana ratsy lavitra no ny antsoina hoe tanana olo. Raha araka ny tenin'i Jesosy dia tsy ny ankavitsiana no makany fa ny ankamaroany. Tiako aseho anao reto fa tenin'i Jesosy, hoy Jesosy hoe midira ny vavahady eto ianareo satria mora ny lalana ary malalaka ny vavahady makany amin'ny elo. Ary maro ny teny grika ento milaza ny teny hoe maro dia ny ankamaroany, io ny teny ilazana azy matetika. Ary maro no mankany, fa ety ny vavahady mankany amin'ny fiainana, ary mafy ny lalana mankany, ka vitsy ny olona mahita azy. Raha natory teo ampandriana tena tsy nahita tory ara-baky teny mihitsy, reraka fa tena tsy nahita ny rehetra ny tany Afrika Atsimo. Nitory tany amponja tamin'izay fotoana izay. Nisy nanasa zany dia nitory tany amina fonja tsara ambina mihitsy. Olona samy migadra mandra-pahafatiny ao. Tsaroko niditra an'le toerana izay tena mahavery fanantenana. Tsy haiko soritana mihitsy ny endriko lehilahy reo. Fahaverezam-panantenana. Tsy hainao faritana zany mihitsy ny soratra amin'ny tavany. Misy vitsivitsy ihany ny voavonjy. Resaka hafa zay. Fa reo nefa tena malala fa voaka zany mihitsy izy. Tsaroko mihitsy ana dia tamin'ny toeram-patoriany feno fimaily miantokantona be ny amin'ny rindrina ohatr'izao ny elanelan'ny superposeany. Dia hoy aho hoe tsy ho tafavoaka ato mihitsy reto lehilahy reto. Fa avy eo ny eritreritra indray hoe mety hihevitra mihitsy zany zareo hoe indray andro mbola ho faty dia ho tafavoaka ato. Fa ny olona any amin'ny elo tsy afaka mivoaka zany. Mandrakizay ny any. Mandrakizay. Jesosy matetika dia niresaka momba ny elo. Tsy fananana fangorahana akory no antony nanindraindrany an'izany. Io no resahany be mihoatra noho ny lanitra. Tsaroako i James C. Ryle, anisan'ny pastora lehibe indrindra tany Angleterre, tamin'ny taonjato faha 720. Ino zavatra lazainy? Zao ny lazainy, lazao fa ratsy, tsy maninona ny miresaka momba ny elo. Dia lazao fa fitiavana, ny manao izay mahafinaritra, ka miteny malefaka amin'ny olona, miaraka amin'ny lantokira, manome fiadanana sy fitsarana. Ho afaka amin'izany endrika fitiavana izany anie aho. Ny endriky fitiavako dia ny mampitandrina mazava tsara ny olona ny loza amin'ny tatao, ka manambara ny tolo-tsain'Andriamanitra rehetra. Raha tsy miresaka ny amin'ny elo aho, dia tokony hampieritreritra fa efa nanafin-java-tsoa aho, ka olona piray petsapetsa amin'ny devoly ny fieverana. Io dia toerana tena misy. Tsikisariteny io, anarana maro ilazana ny elo ao amin'ny Baiboly. Ny iray dia Sheola, anarana ao testamenta talomo zany. Ny anankiray hafa testamenta vaovao kosa dia Adesy, fiainantsita, Gehena ary farimy rehetra afo. Tiako vakiana aminao ny tantara iray, ny tantarain'i Jesosy. Tiako vakiana izy rehetra ary tiako tetezina izy rehetra. Izao no lazain'i Jesosy ao amin'ny filazantsarany lioka. Nisy lehilahy manan-karena anankiray. Ny akanjo volomparasy sy rongony fotsy madinika sady nanara-pahofantatra isanandro tamin'ny fahafinaretana. Jesosy dia tsy milaza fanoharana mihitsy ka na hoe nisy lehilahy anankiray. Hitantsika eto zany fa tsy fanoharana zany izy ity. Tantara tena misy ty ary porofoko aminao amin'ny andiny manaraka le izy. Nisy olo-malahelo firena anankiray atao Lazarosy. Jesosy zany dia tsy manome anarana amina fanoharana izany. Ferena napetraka teo am-bavahadiny, verina indray mandeha ary mpangataka ferena zany hitantsika eto. Napetraka teo am-bavahadina lehilahy anankiray izay manan-karena be. Ny akanjo volomparasy ty lehilahy manan-karena ity. Raha manao akanjo volomparasy ianao tamin'izany fotoana izany dia olona manan-karena be mihitsy. Milaza fotsiny zany Jesosy eto fa tsy ilay fananany vola be ny olana.
jesosy dia efa nanao fanompona tamina lehilahy manan-karena indrindra teo amin'ny tanàna zakaiosy ny anarany hoy izy hoe ho avy hisakafo ao-tranonao tsy lehilahy manan-karena ny olana fa ny olana dia nisy mpangataka nipetraka isan'andro teo am-bavahadiny fa tsy mba norarahiny akory ilay izy ao ity izany ny olanao napetraka teo anilan'ny vavahadiny ary naniry mba hihinana ny latsaka avy tamin'ny latabatra ilay manan-karena izy fa ny alika kosa no avy ka nilelaka ny feriny ary maty ilay malahelo dia nentiny anjely ao an-tratra ny Abrahama. Hitanao amin'ny ankamaroan'ny fitantarana momba ny mpino nodimandrika atrehan'ny fianakaviany eo dia efa nandre tantara maro milaza fa nisy anjely manaraka azy ireny. Ny ray tamin'ny namana akaiky anay dia namoy ny reniny tany Florida io namana io ary narary teo am-pandriana ny mamany dia tsy ara-dalana tsony ara-batany dia mandinika rindrina eo ilay mamany dia tampoka avy eo dia nahatsiaro ito izy hoe jereo reto lehilahy anankiroa reto ka vadina pira rock'n'roll moa izy ity dia ozy izy le namanay hoe lehilahy izy ary mama ozy izy hoe reo lehilahy tsara tarebe reo manatona antsika dia lasa izy misy mpanao safanompoana lehibe anankiray izay koa ny tantarainy tamiko ny fomba nahalasana ny dadany nisy anjely miravaka mahafinaritra be tonga tao amin'ny efitrano naka azy izany koa no nitranga tamin'ilay mpangataka eto nentiny anjely teo anatratra-ny Abrahama moa izany izy ary maty ilay manan-karena dia nalevina tadidio tsara izao aseoko anao izao fa ity dia lehilahy jiosy izy ity ny fombafomba jiosy mantsy dia milaza fa ny fandevenana miady dia fomba fanajana izay olona maty izany hoe fiainana mianja ny fiainanao tety an-tany dia ataony mianja ny fialanao ety an-tany ilay manan-karena dia nahazo fandevenana mihaja Lazarosy kosa tsy nahazo ninina toy izany ary raha nijaly tao amin'ny fiainantsika izy ilay manan-karena io mario ilay teny hoe fijaliana maro izany tsy iray izany fa pluriel ny dika teny hafa dia milaza hoe fanaintainana be fijaliana fahoriana tiaka anao ahatakatra eritrereto ilay teny hoe nijaly ka ny andrandra ka nahita ny Abrahama teny lavitra eny sy Lazarosy teo an-tratrany ilay tratran'ny Abrahama dia toerana fitazonana ny olo-masina ny testamenta taloha tany no nivantana ny olo-masina niandry an' Jesosy mba ho avy taka ny zanak'ory tsy misy kilema maraisan'i Jesosy azy ireo tsaroanao ve nitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty le fasana marobe nandehandehany sy eo tamin'ny olona maro le olona masina satria Jesosy tsy mbola tany amin'ny ray tsy mbola nametraka ny rano teo amin'ny rakitra fanaovam-panavotana Jesosy ka tsy mbola nanatoerana ny vantanany ireo no izany dia mivezivezy teny izany andria ny andro vitsivitsy mandra-pamafan' Jesosy an'le raha ary ny antso izy nanao hoe ry Abrahama raiko haitsika fa ty izany dia jiosy satria milaza izy hoe Abrahama ray o raha lehilahy Filistiny io nahafa-firenena dia tsy niantso mihitsy Abrahama ray izany ry Abrahama ray o mamindrafo amiko ka irao Lazarosy mba anopoka ny tendro ny ratsan-tanany amin'ny rano mba hampangatsiatsika ny lelako fafadiranovana loatra aho atao anatiny ity lelafo ity misy zavatra maro eto tsarovy tsara fa endrik'olona ny olona ny amin'ny elo raha ny marina dia nanao fanambarana Jesosy hoy izy hoe ny tena sy ny aina dia ho very any amin'ny elo ohatra ny endrik'olona mihitsy ny olona rehefa tonga any amin'ny elo ao ve mbola afaka manana fandiniana izy ihany mbola misy fihetsem-po mbola manana naim-po mbola manana toe-batana mbola hitanao fa miresaka ratsan-tanana izy eto miresaka ny lelan'ilay mpanan-karena mbola manana taovam-pandrenesana izy mahita maso an'ilay Abrahama ray izy mandre tsara ny Abrahama ray izy mahatsapa fanaintainana izy tiany angatsika ara-baky teny mihitsy ny lelany misy namako raha izay nandany 13 minitra tany amin'ny elo Jesosy mihitsy no nitondra azy tany mpandraraha izy ary nanoatra boky momba izany izy tsara le boky tokony ihany no vakiako toy izay hoe tena ampy izay ho aho izay amantsy azy fa izao mihitsy ny zavatra lazainy ny zavatra voamariko akoatra ny resaka orooro na ny tahotra dia nangetaheta be tany te isotro rano aho tena tsisy azo analana etaeta mihitsy tany izao no lazainy hoe resaka rivotra izany tsisy mihitsy ihany dia ohatsy izy hoe ny fomba fisefoko dia ohatran'izao mihitsy tamin'izay tany izy hoe ny antony dia satria tena mafana be makalolohy be mihitsy ny fofony ao fa hoy Abrahama hoe anaka tsarovy fa ianao nahazo ny zava-tsoanao tamin'ny andro iainanao ary Lazarosy kosa ny zava-dratsy fa ankehitriny izy ampifaliana e ary ianao kosa ampahoriana hitanao ve eo ampahoriana intelo miverina ao ve toy izanary ary mihoatra no izany rehetra izany zavatra navelona n'Andriamanitra nitranga zany ty ao ve fomba fanehoan'Andriamanitra fa izy dia miditra an-tsehatra fa tsy mitona anarana fotsiny ary mihoatra no izany rehetra izany dia misy tevana mankadiry ajadona izany hoe Andriamanitra no mamorona io tevana io
ary ho azavaiko aminao rehefa avy eo anelanelantsika mba tsy ho afa-mita mankeny aminareo izay ety aminay ary tsy ho afa-manky ety aminay izay eny toy izany dia hoy izy mangataka aminao ary raiko mba irahanao lazarosy akany amin'ny tranony raiko fa manana rahalahy 5 aho mba ilaza tsara amin'ny fandrao mba ho tonga amin'ity fijaliana ihany koa izy eny ary janona kely ary tsika aloha mario tsara fa tsy nisy fiovahana ara-batana akory ty lehilahy ty niangavy any abrahama izy mba aniraka lazarosy hanompoka ny tendro ny ratsan-tanany mba hampangatsiatsika kokoa ny lelany marina mpanompo ny fahitany lazarosy eto niangavy any abrahama izy mba aniraka lazarosy ho any amin'ny fianakaviany izao ny zavatra tsy ahazon'ny olona mbola mitohy any amin'ny elo ihany ny fahamazinana eo amin'ny fiainan'ny olona raha tsy manana ilay fahasoavana mahavonjy Jesosy Kristy izy raha voafatotra ny fisotroana ianao ohatra dia olom-bo fatotra ianao tonga any sady tsy izy fitsaharana mahita olom-bo fatotra ianao ety an-tany fa misy fitsarana izy ny olona mamy dia misava ihany misotro hafa indray izy avy eo na hoe whisky ampiana whisky fa ny olom-bo fatotra kosa tsy isy fijanonana any amin'ny elo nefa ny fanilinao mbola vao maika amy amavesatra ka miakatra dingana ambony ny famatorana mahazo anao isa ny fijaliana any zany ao ve ity lehilahy ty zany dia tsy niova ny toe-batany sady niangavy famindram-po izy eto milaza zany fa mahatsapa mbola ho afaka mivoaka zany ireto olona ireto to mbola manantena be zany izy manantena fa zareo mbola anana lalakivoana ary raha jerenao tsara abrahama dia hitanao fa milaza mihitsy tamin'ny andro izay niainanao nampatsiaro azy zany abrahama ny amin'ny androm-piainany raha mijery an'ity lehilahy ty anao dia niangavy any abrahama izy mba andehany an-trano indrainy misy fahatsiarovana zany any amin'ny elo everiko fa anisan'ny fijaliana zany everiko fa tsaroany olona mihitsy ilay olona nitory filazantsara taminy ary tsy arovo fa ilay mandraka izay izay ho ampony olona dia miantsoantso hoe misy tokoa Andriamanitra fa tsy mety mametraka an'io fanontaniana izy satria tsy te hanompo azy izy arakareo ve toy izantsika zany fa hoy abrahama taminy manana mosesy sy ny mpaminana izy oka iaino ireo izy fa hoy kosa izy tsy ary abrahama raiko fa raha misy miala maty makany aminy dia hibebaka izy toy izana fa hoy abrahama taminy raha tsy miaino mosesy sy ny mpaminana izy dia tsy edino izy na dia misy mitsangana amin'ny maty azy fa hamarinana mahery vaika be no ampitainy abrahama eto dia izao le izy ny tenin'Andriamanitra no manetsika ny finoana ambony olona manampy antsika ny traika efa tsy takatra ny saina fa tsy izany no manetsika finoana ao am-pony olona nentiny abrahama tany amin'ny tenin'Andriamanitra izy asa raha efa renao le fitenena hoe izay mijalijaly ty namana tsy izany any amin'ny elo manina ny angaviany abrahama mba haniraka ny lazarosy ho any amin'ny rahalahiny izy dia hoy ianao hoe raha misy fampinamanana zany any amin'ny elo dia mba tiany ho tonga any koa ny rahalahiny tsy isy fampinamanana zany any amin'ny elo ny olona rehetra izay efa tany ka nyresahako dia nilaza fa tsy zakany ihany tsy miteny anglisy ve ianao na mahalala olona tsy miteny anglisy nefa mbola mila fampianarana hafa avy amin'ny John sy Liza Bevere mankanesa reo amin'ny cloudelibrary.org ary ao mivantana ary ataovy download ao ny karazana fampianarana safidio fotsiny fitempirenenao safidio izay fomba tianao hakana fampianarana e-book afatra amin'ny video audiobooks fampianarana mpandaharana fahitalavitra baiboly sy maro hafa tsy dio ary ny cloudelibrary.org nipetraka tamina salona pastorana fiangonana lehibe iray izay mivady indray andro taona maro lasa zay fantatray moa izy lehilahy tsara izy nefa tsy mba mizara ny tantarany taminay mihitsy izy raha tsy efa tonga totokantrano zay John sy Liza za zany tazany tatako somamako tamin'ny fivavahana ozy izy fa za baka ny ampiangonana foana fa tsy nana fifandraisana tamin'i Jesosy Kristy mipetraka amina toerana tropikaly ny ray aman-dreniny indray andro zay mirahalahy ny lalao dia fotoam-pahavaratra tamin'izay fotoana zay dia latsaka atao anaty lavadrano zay lalina be le lavadrano izy sady lavaka be mihitsy dia zao nolazainy hoe ny rahalahako mahay milomano fa za zany tsy mahay tsy afaka niakatra tamin'izay ozy izy dia tafavoaka ihany rahalahako ka lasa izy nandeha izy niantso vonjy dia maty nandritra ny 30 minitra aho izy izy rehefa niendaka tamin'ny vatako aho dia nidina aingana be mihitsy fantatry ny rehetra fa nakany amin'ny elo izy zany ary ny olona fantatro no ataoko resaka eto olona tsy te resaka tantaran'olona tsy fantatro aho eto zany fa ny fiainan'ny lehilahy ty tena mirehitra hoy izy hoe John dia nidina nge aho
sady ny amafy tsy nyjanona mihitsy ny afanganam-pandeha tamin'izay fotoana izay. Dia izao no lazainy, dia toa ny amaizina be mihitsy le izy. Toy sisa raha ataoko ohatr'izao ny tanako dia tsisy ninina hitako mihitsy. Maizina be le izy ka ohatra ny tsapako ny tafon'ny fahamaizinana izany mihitsy aho. Izao no lazainy arakaraka nanalavirana ny vao maika napatahotra ahy. Tsy mihitatra ozy izy le tahotra raha tsy tena miana lavitra ohatr'izany ianao. Dia naheno kikika be amin'izay aho izy. Dia izao no lazainy hoe misy kikikan'olona izay tena mampatahotra mihitsy, fa ity kikika ity tena mampivaingana ny ranao mihitsy. Zany ny kikika reko tany. Dia tonga teo amin'ny vavahadiny io toerana io dia nahita zava-mananaina feno kirana. Izao no lazainy Isaia mihetsika mihitsy ny fiainantsika no fahatongavanao. Norombahana io zavatra io dia nisotony ny hiditra. Dia nisy fehafa nilaza hoe avelao izy. Tena maly ilay zava-mananaina non anaty. Dia niteny ilay feo hoe avelao izy fa nahy io. Dia aveo izy hoe dia niverina aho. Teo ivelan'ny vatako dia nahita ny mpitsabo sy ny mpikarakara ny karakara. Tampoka teo izy dia niditra tamin'ny vatako indray ka voakaikotro ny ratsan-tanan'ilay dokotera rehefa tafaverina tamin'ny vatako aho. Dia hoy izy hoe John tena misy io, misy ny elo tena natao andosirana ary ny lanitra kosa natao hidirana. Afaka manao mainna ve? Fa io zany dia toerana fitehirizana antselika. Takaro tsara fa tsy io akory ny elo maharitra mandrakizay. Ny Baiboly dia milaza izany eo amin'ny Apokalipsy 7:20. Tiako ianao hijery an'ity. Izao no lazainy ary hitako fa indro ny seza fiandrarana fotsy lehibe. Seza fiandrarana fotsy lehibe zany eo amin'ny Baiboly dia momba ny fitsarana ny tsipino izy io. Olona izay nandaty tsy nanome ny fiainana ho an'i Jesosy Kristy. Ary hitako ny seza fiandrarana fotsy lehibe sy ilay mipetraka eo amboniny. Ny tany sy ny lanitra nandositra ny tavany ka nanjavona. Ary nahita ny maty aho, na ny lehibe na ny kely, nitsangana teo aloha seza fiandrianana. Ary novelarina ny boky. Ary novelarina koa ny boky ny fiainana. Ary ny maty dia nitsaraina araka izay zavatra voasoratra tao anatin'ireo boky araka ny asany. Ny ranomasina namoaka ny maty tao anatiny. Ny fahafatesana sy ny fiainantsika dia namoaka ny maty tao aminy. Dia samy notsaraina araka ny asany avy izy rehetra. Ny fahafatesana sy ny fiainantsika dia natsipy tany amin'ny farihy afo. Izany ny fahafatesana faharoa dia ny farihy afo. Ny fahafatesana faharoa dia ilay farihy mirehetra afo mandrakizay. Manana namana hafa ihany koa izay mivady mamandreny be ka hatrany amin'ny zafiafo samy mpanompon'Andriamanitra daholo. Dia nipetraka tany Grèce ry zareo, ary io dia nitaizana tamina tokantranona mpanompo sampy. Ary nahita fahitana momba ny Kalvaria izy tao ambony rihana tranony satria tena tia halala be an'Andriamanitra izy zany. Ka dia nahita olona marobe izy mialoha nahitana ilay Kalvaria. Nahita ireo olona nijaly mafy sady miteny ratsy an'Andriamanitra. Dia hoy izy hoe nisy tanana nanosika ho any amin'ilay tevana be, izay moa no lazany azy. Dia nandrefeo izy hoe ao no misy anao ao. Ao misy anao ao. Ary tampoka teo dia nandrefeo mahafinaritra be izy ka nahita fahitana momba an'i Jesosy Kristy miantona teo amin'ny hazo fijaliana, miraraka ny rany. Dia izao lazain'i Jesosy ho anao nanaovako izao. Tambonahitra mihitsy zany nahafaka azy tamin'ilay fianakaviana izay saika hamono azy rehefa niova fo kristianina izy. Hitanareo amin'ny boky ilay tantara. Fahafatesana faharoa dia zavatra tsy vazivazy. Misy olona manao fahadisoana mihitsy mampianatra fa mbola izy farany ihany eo ny aoriana any fa manana vaovao anao tsisy faran'izany eo. Apokalipsy 7:20 dia milaza hoe ary ampijaliana andro aman'alina mandrakizay ireo. Jereo koa ity manaraka ity. Mankanesa ao amin'ny Matthieu 5:20 ary ireo dia hiala ho any amin'ny fampijaliana mandrakizay fa ny marina ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Mandrakizay. Tsarovy tsara fa Andriamanitra dia hatrizay ka ho mandrakizay. Jesosy mihitsy no miantso ity fampijaliana ity hoe mandrakizay. Ao Marka 7:7 dia milaza hoe any ny kankana izay mihinana azy tsy maty ary ny afo izay mandoro azy tsy vonoina. Raha tsy mety maty zany le kankana dia misy karazana nofo tsy maintsy hohaniny zany ihany. Nisy olona iray efa tany amin'ny elo izay nilaza tamiko sady nijery ahy mihitsy izy dia izao ny zavatra nilazainy tamiko hoe John tsy maintsy mampirehitra jiro mihitsy rehefa matory. Pino io a? Nentiny Jesosy tany hono izy ka nasehony azy mihitsy ny elo. Dia izao nilazainy tsy maintsy mampirehitra jiro rehefa matory nandritra ny 2 volana taorianan'izay. Dia hoy izy hoe tena mampiorikoditra mihitsy ny endrik'ilay olona ohatrany mirehitra ny nofony. Dia aveo ohatrany mitombo indray dia hoan'ny kankana fotsiny indray sady ao anaty lavaka ny misy azy. Ka toerana tena misy io. Ao ve? Izao zavatra tadidy io. Tsy ho an'ny olombelona namoronan'Andriamanitra ny elo. Eny ary tsy maintsy lazaina zany.
ny zavatra mivakiko taminao teo ny farimy rehetrafo ny adesy dia tsy natao any zanak'olombelona mihitsy jereo ny zavatra nalazain'i jesosy hoy izy miala amiko fampijaliana ianareo mandehana any amin'ny afo mirehitra mandrakizay izay voaomana ho an'ny devoly sy ny anjeliny ny elo dia voaomana farimy rehetrafo dia voaomana ho an'ny devoly inona ny antony satria kerobima voaositra ny andohany ka nahitana eloko izy nefa tsy nisy mpakafanahy akory izy tsy nanana mpakafanahy izy nefa nikompy tamin'Andriamanitra noho izany ny foroan'Andriamanitra ho an'ny devoly sy ny anjely lavo zavatra io ary amin'ny baiboly dia milaza ny ray apatelo ny anjely lavo ao ve izany no antony namorona ny elo ka rehefa namorona ny olombelo Andriamanitra ka natao tety an-tany dia nomena rana namitaka ny Eva ary Adama kosa dia tsy nankatoan'Andriamanitra ka nanolo-tena teo ampelantanany ilay mpanapaka tsy iza fa i Losifera ary satria nomen'Andriamanitra ny olombelona ny tany an'Andriamanitra ihany koa nefa ny olombelona ary rehefa tsy nankatoan'Andriamanitra izy dia natolotry ny olombelona any Losifera ny tenany izany ny antony antsoina azy hoe mpanjakan'izao tontolo izao izany ny antony antsoina azy hoe ho andria amin'ny fahamahizinana ao ve ka tonga ary Jesosy nomen'Andriamanitra ny olombelona ny tany izao ny lazainy tsy afaka no tonga eny ambonin'ny tany amin'ny maha-Andriamanitra zany ka handeha hanafaka azy fa raha izany dia mandika ny teny koa ka tsy Andriamanitra intsony satria Andriamanitra tsy mandika ny teny zany ao ve azonao ve le izy fantatra fa amin'ny fitenin'ny olombelona ny ilazako anazy fa zany le izy dia hoy Andriamanitra hoe manana drafitra aleo isy olombelona izay zato isan-jato sady Andriamanitra zato isan-jato tonga any ka olombelona nampiodina ny olombelona hanaraka ny Satana dia izy no nanao lalana izay hialana amin'izany maraka avy ianareo izany mahatonga Jesosy milaza hoe ndana mitory ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra efa renao nga mity hevitra ty hoe okey eny ary andraso kely aloha ahoana zany olona tsy mandre filazantsara mihitsy hitanao mandeha makany amin'ny firenena maro ary tsy hinanao mihitsy angamba ny fahitana hitan'ny olona any amin'ny parti Moyen-Orient sy Malaisie firenena silamo sasan'ireo satria tena mitady mafy an'Andriamanitra izy ireo ka manao iza ny ten'Andriamanitra ary tena miseho mihitsy Andriamanitra hitanao fa napetraka ao anatin'ireo olona ireo ny maha-izazy an'Andriamanitra ka dia tsy manan-kalahatra ireo izy amin'ny baiboly fialana andraikitra fotsiny ny fiezahana miala amin'ny fanolorana ny fiainanao any Jesosy ao efa napetraka ao anatin'ny olombelona rehetra izany fahalalana zany efa napetraka ao anatin'ny olona tsiraray avy mandrakizay mampitahotra ahy ianao mety misy milaza an'izany angambany aneoko soratra masina anankiray izay tsy mbola nisy nitory mihitsy ianao hatramin'izay jereo ny Joda 2:3 amindrao fo ny sasany izay mianahana ary ny sasany kosa sario amin'ny afo no famonjy azy ary ny sasany indray amindrao fo amin'ny tahotra indray andro izay mivady niaraka tamina mpihira rock and roll izay malaza be niaraka tamin'ny vadiny ihany koa izy tamin'ny 92 no nandraisany io lehilahy famonjena ary anisan'ireo mpihira sangany amin'ny rock and roll tamin'ny taona 720 izy tsaroako izay mivady niara sakafo taminy nandritra ny adiny 3 dia nijery ahy toy izy hoe John tsy ny fitiavan'Andriamanitra ny namonjy ahy so tsy azonao resaka fa tian'Andriamanitra hatramin'izay na kristiana tena tiako be Jesosy tsy ny fitiavan'Andriamanitra ny namonjy ahy tsy ny fitiavan'Andriamanitra ny taona fa nitahotra an' Jehova avy nanao fampisehoana indray andro ka natoritory teo am-pandriana dia tampoka teo dia fantatro fa lalana makany amin'ny elo mandrakizay ny alehako hoy izy hoe manomboka ny katsaka dia izany fomba nandresako famonjena tsaranao fa momba ilay zava-mahadomelona nametraka tahotra tato anatiko tahotra mahasalama ary mety izany ve ny antony nahatonga an' Jesosy nitory momba ny elo satria tia no ao anatin'ny olona zany tahotra izany tsy tiany tsy halala mantsy ireo olona ireo hitanao ny toriteny anisan'ny tena malaza indrindra tamin'ny tantaran'ny firenenay dia ny an'i Jonathan Edwards mpanota eo am-pelantanan'Andriamanitra vinitra hitanao nitory an'izany afatra zany izy tamin'ny 9 Jolay 1970 tany any Enfield dia namaky le afatra fotsiny izy nisoratan'le izy no vakiany fotsiny tonga tamin'ity andalana ity izy hoe ry mpanota mba hevero ny loza manantanina anao satria tamin'ny fomba mahagaga mihitsy nanotoretan'ny elo tamin'izay dia nanomboka nikikika sy ny antsoantso an'Andriamanitra ny olona tamin'izay tsy nahavita ny hafa ny akory ary izy tamin'izay dia natao ny kopia le afatra ka naparitany dia namaky ny olona tamin'izay fotoana izay ary voalaza fa anisan'ny antony lehibe nahatonga ny fifohazam-panahy lehibe taty Amerika izay zavatra izany raha mijeren'Andriamanitra ianao dia fantany fa misy tahotra mahasalama ao anatinao ao ka navelan'Andriamanitra ho hita manerana mandrakizay mihitsy izy ity satria vakiko aminao le antony asehoko anao eto le izy Isaia 9:20 fataka ny lanitra vaovao sy ny tany vaovao takaro tsara miresaka momba ny lanitra vaovao sy ny tany vaovao Andriamanitra eto ao ve amin'ny fotoana andevonan'ny tany no anaovana izany afindra ny ety an-tany arabaky teny mihitsy ny tanana an'Andriamanitra
ary tsy olona manana vatana toy ny an' jesosy tamin'ntsangana tamin'ny maty ihany fa misy olona manana vatana mitovy amin'ny antsika ao ve voasoratra amin'ilay boky zany azonao vakiana tsara zao ny drafitry ny tompo letra ny ampiandohana dia tsy ho very anjavina vokatry nataony adamaseva zany fa izy dia namora ny adamaseva mba ho velona mandrakizay inoko fa isy olona velona mandrakizay tahaka ny saika ny aina ny adamaseva ihany nefa reo olona reo dia nanana vatana miavaka vatana tahaka ny an' jesosy tsotra be ny faneraseran'ireo tahaka ny faneraseran'i jesosy tamin'ny mpianatra intelo ny araninana taminy izy niaraka ry zareo dia avy eo nanjavona izy tsingevana teny amin'ny rivotra izy afaka nyfanerasera taminy izy ao noho izany andriamanitra dia miresaka momba lanitra vaovao sy ny tany vaovao ny olombelona rehetra dia ho afaka iankohoka amiko isan-kerinandro ao amin'ilay tanàna ary isam-bolana sy isan-kerinandro dia ho avy ny olombelona rehetra ka iankohoka eo anatrehako hoy Jehovah ary ivoaka izy ka hijery ny fatin'ny olona izay efa niodina tamiko toizana ihany ary ny kankana izay mihinana azy tsy ho faty ary ny afo izay mandevona azy tsy ho vonoina ary izay rehetra mandalo dia hita ka hiorokoditra ahoana koa mahafaindrin'andriamanitra an'izany hitanao Lusifera angena nota tsisy baka fanahy ka hoy Andriamanitra hoe noho ny famindram-poko dia velako ho hitany rehetra izany mba hananany olona tsotra izay monina ety amin'ny tany tahotra mahasalama satria rehefa matahotra sy mahita ny vokatra ny fikomina amin'Andriamanitra izy dia nakanazy tsy komy amin'Andriamanitra izany lazaiko zavatra ianao everiko fa raha manomboka mitory betsaka momba an'izany tsika dia anana fiangonana izay manana tanjona kokoa tsika mijery ianao amin'izao fotoana izao ka mijery ianao amin'izao fotoana izao izy ianao eo ampipetrahana hoe matahotra tsy milamina ianao miororo ianao misy ny tahotra izay mahasalama misy ny tahotra tsy mahasalama lazaiko aminao tsy sosotra aminao zany Andriamanitra tsy tezitra aminao izy tia be anao izy nomeny anao mihitsy ny ainy ka navela no fato anao zanany mba tsy hahatonga anao very any amin'ny toerana antsoina helo eo dia hoena hoe John ahoana ny alako amin'izany fanamelohana izany ilay andro fitsarana resanao amin'ny alalan'ny fanoloranao tanteraka feno ny fiainanao ho fehezany sy anjakan'i Jesosy Kristy efa tolotra ao an' Jesosy ny fiainanao ny tiako tenena amin'izany dia lazainao mihitsy hoe Jesosy eo anao tanteraka ao anao ny fiainako ny zava-nitranga ny zavatra nataony tao Kalvari ny raha izay nalatsany dia ho anao zany ka rehefa misokatra ilay boky ka milazany amin'ny tsy fahombiazana ny fiainanao dia hoy Jesosy hoe efa norakofo fanirako izany raiko voavela ianao ary zanak'Andriamanitra ianao ary miaraka aminy mandrakizay ianao tsy namelanao fotsiny izy fa efa nikarakarainy koa ny fanomezany ho anao ny natiorany ka tsy voatery hijanona ao anatin'ny fanandevozan'ny fahotana antsony ianao raha hoy ianao hoe John tsy mbola nolotra ny fiainako an' Jesosy Tompo te hivavaka miaraka aminao azao aondreo fotsiny lohanao amin'izao fotoana izao ka lazao miaraka amiko izao vavaka izao Andriamanitra ny an-danitro ataovy Andriamanitra ny an-danitra mamelahy tamin'ny nanaovako izay tiako natao sy niaraka taminao ilay pahary ahy fa amin'ity andro ity dia tolotry ny fanahiko aiko ary ny tenako izay rehetra ato amiko izay rehetra ananako mba ho anao Jesosy Kristy saotranao Jesosy Kristy nanaiko tompoiko sy mpife ary mpamonjy ahy saotranao ny amin'ny anafahanao ahy amin'ny herin'ny maizina ka hitondranao ahy ho fanjakanao zanakao aho ary natioranao ny natiorako efa voavela aho ary andany ny mandrakizay miaraka aminao amin'ny anaran'i Jesosy amen amen andesika isaotran'Andriamanitra ny amin'izay nataony amin'ny lesona manaraka indray manaitra mihitsy ty lesona ty fantatro tsara mihitsy fa fantatro tsara indraindray dia zavatra mafy reny dia tsara amintsika raha tena nieritreretinao le afatra teo dia tsy natao ho an'ny olombelona mihitsy ny helo fa araka ny Matio 10:7 dia noforonina ho an'ny devoly sy ny anjeliny io ny devoly no mitondra ny olombelona makany amin'ny elo tonga Jesosy ka maty mba tsy hisy olombelona ho very mba tsy hisy olombelona andany mandrakizainy ka ho mai ny afo mandrakizay any amin'ny elo ny nofony sady ho lany ny kankana eritrereto ange ny tranga ratsy indrindra sy azonao saintsainina ety an-tany eritrereto ny fonja ratsy indrindra sy maizina indrindra tiako ianao tena hieritreritra an'izany ao anaty minitra vitsy mbola ratsy lavitra noho izany ny elo inona izany no ambaran'izany amin'ny manodidina antsika izay azontsika sarihina aza ho dia tsy hita ny olona izay mety manodidina anao manana fo mirehitra maniry ny andrenesany reny ny filazantsara sy ny vaovao mahafaly rehefa tonga hamonjy azy ilay pahary azy
fa tsy hanameloka na koa handefa azy amin'io toerana io. Ilay pary antsika dia tonga mba hamonjy antsika amin'izay zavatra hanamelo antsika ny teninantsika. Aza ho tena fanona ny elo fa manan-danja eo amin'ny fiainantsika sy eo amin'ireo olona izay azontsika atao amina fahalalana izany.